ny lasa. Maro loatra ny nandratra, maro loatra ny vokapoka ny fiainana tsy zaka, maro loatra ny akama tsy naniry anao ho tafa, maro loatra ny fiaraha-misany tsara ho hafahafa. Tena nijery ny masoandro ary de miahotra satria mifantsika ao an-doha foana ny tahotra. Amin'ireto pokona ato aty mitsaratsara de zay kely hitany any amin'ny lany angalany ohatra. Isan'andro miezaka mitraka nefa mafy satria vao miratra kely de tonga ndray mipigafy. Olombelona ihany manampo mety maratra, le mitokatokana ao an-trano efa mazatra de mifono tanaty alahelo teny foana. Sento sy hakiviana ny nandravaka ny taona, tena niano mba tena namany mba izarany ny alahelony sy rehetra mba tsy zakany. Tena tanaty sento lalina, tanaty alahelo, hakiviana, mikoroso, tsy hita taratra zay mba fandrosoana. Ohatrohatr'izay ny lasa. Dia ny ankehitriny efa lasa holatra ny fery, reo fery izay nandrakotra ny tenako teny ho eny. Tamin'ny fitsaran'ny sasany ny fanambaniana, tamin'ny kapoky ny fiainana sy ny fiafiana. Ny androany, ny anio, ny herin-tsaina efa bokona, lasa solona kaly ny tondro-molotry ny pokona, lasa tia fiezahana ny tontondro ny avokona. Mavesatra ny olana fa voatsindry ny lemokony, le hoe miezaka lasa tarigetra, miampy fanantenana tsy maintsy ho tratrako ny tanjona rehetra zay kinasa de ho ataoko amin'ny fo fisainana. Toe-tsaina hoe tsy iza rery no mandalo olana amin'ny fiainana, ny famitraka de tohizako ny lalana lavo fa mijoro motivaka samy manana, mandeha rery nefa koa mba mila namana, ka raha misy ny fifanampiana vonona hifanolo-tanana. Tonga saina ihany, tonga saina hoe ino kay ny tena lalana, lalana tondrana tanatin'le fahasambarana. Tsy voatery hitovy ny an'ny hafa, ohatr'izay ny ankehitriny de ny ho avy sira foana fa ilay, satria ny androany ataoko milay raha de makoa mbola ohatr'izay. Yeah. Fanantenana iny tsy mety maty hoe ndray androany mbola hiaina fiainana le faratapony tsy tompony mangatakatana, fa le fiainana tena milay efa iainako sahady ny patiny. Yeah. ABM iny pisy manokana ho an'ny fandravo.